R Riche Voyage, bonjour. Sy misy pauvre voyage na tsaradia? Vazaha daholo zao, tompoko. De inona ny azoko ataonao, tompoko? Tana Fort Dauphin le 2 juillet. 2000 firy, tompoko? Amy 2000 zao, amy ty fiaigna sarotsy sy amantarana adala ty, hampijobonako ny volako aminareo atoa dre zaho sy mana caisse départ zao, sady amy 2023 fa vita agnareny 13 nay. 1 400 000 ariary. Nao hoe, tompoko, mba lafo ny vidiny daba manidina anareo. Tsy zay le mpametaka prix to, tsy zay le mpametaka prix. Mba tohiza avao nkotsobokotsoboko, revenons à nos ondry là. 1 400 000 ariary da ombiagny mipoly? Aller retour zany le izy. Ah, gosanadahy, tarif aller simple zany teo igny? Oui, aller simple. Oh tsompo, Tana Fort Dauphin nefa sy Tana Amerika. Sa hoe ataontsika sans bagage? Sans bagage, zazamena voateraka za misy bagage tavomandry vo zaho tiana voyage hosoko sisy ninonino antsiogno premier G va ba moramora kokoa. Feno ny vol fa manana place anankiray tsika en business class. Business class zay agnarany, mila mibizina mahitahita anao vao mitoboky ao, sady izy io ko ndre amy place économique agny zahay ataonareo ny tombonay mitoboky eo e, samby forosika mianakavy mitoboky eo, samby avy agny. Ay, hanino tapela farako ato ty io? Vetivety, tompoko, fa mbola mandray an'le madame za, tonga de raisiko ianao. Zaho gaga mandignasa, toroko zao na hantany be manomboka Afghanistan, Côte d'Ivoire, da toroko zao, na hanao la sieste eto aho da toroko zao. De ahoana, tompoko, avela le izy? Manambola avao koa ny olo matoa feno ny avion. Mora feno kely le izy satria tsy ampy ny fiaramanidina atsika. Fiaratsika, fiaranareo mianakavy, zaranareo mandoa 10% mandeha amity avion ty, anareo ty fasina anahy. Sisy avion, sisy avion, nefa c'est pas les décorations d'avion qui manquent chez vous là. Hatramy lohanao misy avion en phase de décollage. De noho ny problème ny Rosia sy ny Ukraine dia miakatra ny vidin'ny solika. Fa ela, tompoko, nahalafo ny fiaignan'i Madagasikara, fa tsy asarany vola guerre-ny Ukraine vo Russie ho hatao kobay hafofoky. Ukraine ro mipoaky ka Jirama ro mangoakoaky. Noho ny fiakaran'ny PPN sy mahantoky sasy ry PPS vo ry MMS. De ahoana ilay biantsika, ilay bianao, azafady? Ao he kabosy levanao saiky fa manao rebobinage. 1h45 de vol ve ranga de 1 400 000 ariary? Raha ohatra ka mbola tsy tapa-kevitra koa, madama, dia azonareo atao miantso amin'ny alaran'ny tarbia, dia misy standardiste mandray anao. Standardiste anareo zao aloha fa tokavy a tin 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 tin, mbola miresaka avokoa ny opérateur anay, aza miala, tompoko, nefa sy crédit ny babanao. Ohatrany mampanenina anahy mihitsy ny ty asako ty. Tsy anenegna fa juste mal tombé sur la mauvaise personne hanao. Bon, hangina haiko parce que j'aime pas les maniocs, j'aime pas les maniocs mal bouillis là. Bouillis une fois.